Miteny sosy mifanatsara avokoa ve ny kristianina? Tsia, samy laza ho mivavaka daholo ihany. Fa rehefa miaraka amin'ny namany avy na ao an-tokantrano dia tia mifosafosa sy manaratsy izay tsy eo. Inona moa ny atao hoe mifosa? Ny mifosa dia manaratsy sy miresaka olona iray amin'ny tsy maheo azy na ny ambadika. Misy ny miainga amina toejavatra marina, misy ny fampitomboana resaka, fa misy indrindra koa ny lainga foronina mihitsy. Ny antony, fitiavana resaka sy fandanim-potoana, fa misy koa dia mahazo fi sy manao izany ho fialamboly mihitsy. Ny teniny mifosafosa dia toy ny anympi ka mirotsaka anaty kibo indrindra hoy ny voasoratra. Ahoana ihany koa ny voalazan'ny soratra masina? Aoka ny teninareo amin'ny fahasoavana mandrakariva ho mamy sira. Inona moa ny fetraika ny fosafosa? Ny ady sy ny fifandirana. Araka ny voasoratra hoe raha tsy misy kitay intsony dia maty ny afo, ary raha tsy misy mpifosafosa intsony koa dia mitsahatra ny fifandirana. Ary tsy vitan'izay fa dia mivoaka ety ivelany mihitsy ny fahavinirana vokatra izany. Dia toy izany ny lelan'ny mpifosa dia mahavinitra ny endrika. Andriamanitra masin'Andriamanitra ka ny zanany dia tokony hitandrina hatrany didiny. Mazava ho azy fa vokatry ny tsy fitiavana no mahatonga ny fifosana. Tsy vitsy ireo mivavaka, kristianina hono, nefa vao misokatra ny vava dia fanaratsiana ny hafa no mivoaka. Ny tena mampalahelo ny tompo aza dia ireo manana anjara amin'ny asa fanompoana samihafa sy ireo mpamonjy fotoana any amin'ireny toeram-piangonana rehetra ireny, nefa dia tena mpifosa olona. Ary eo amin'ny samy kristianina, mialohan'ny fotoam-pivavahana na eny am-piravana dia no mifosa no atao, nefa dia avy ny vavaka izao. Manomboka aminy hoe mba jereo nge ny akanjon-dranony e, ianino ny ane tahaka izao sao e. Avy eo nefa manomboka ny fotoana dia toy ny tsy nisy nininina. Raha mifony eo moa ka tsy mamerina dia mamela eloka ny tompo, saingy mbola mitohy vatany vao mifarana indray ny fiara-mivavaka dia raikitra ny fosafosa. Misy sendra mifanenena tsena na tafahoana kely dia rafitra miresak'olona ny fahafinaretana. Fanao tena halan'Andriamanitra nefa izany, ary raha kristianina ianao dia fantaro fa oty izany ary sakana tsy hanoan'Andriamanitra anao raha tsy mbola ny bebahanao. Raha mitsahatra mantsy ny fosafosa dia hitsahatra ny ady samihafa, ary na ny fanatanterahana asa eny anivon' ireny toeram-pivavahana samihafa ireny aza dia hizotra mpilaminana. Noho izany, atsaharo ny fosafosa raha kristianina ianao. Atsaharo ny miresaka olona lava rehefa tsy eo izy. Zava-tsoa sy izay mahakasika anao sy izay mifampiresaka aminao ihany resahana. Raha manana fikasana hiala amin'izany ianao dia mibeba. Ny mibebaka dia tsy mifona akory, nefa mbola mamerina foana ihany, fa ny mibebaka dia miaiky ny faharatsiana izany fanao izany ary manapa-kevitra ny tsy hamerina intsony. Raha te hiala amin'ny fosafosa ianao saingy tsy vita ny herin'ny tenanao samy rery, dia ny heri ny fanamasina izay raisinao amin'ny finoanao an'i Jesosy Kristy no hahafahanao miala tanteraka amin'izany. Araka izany, na aiza leanao, fa tsy hoe any amin'ny fivavahana ihany dia fantaro fa otan'ny fifosana ary mbola ampamoahan'ny tompony tsirairay ny amin'izay teny foana rehetra nalokon'ny vavany, araka ny voasoratra hoe: araka izany, na aiza leanao, fa tsy hoe any amin'ny fivavahana ihany dia fantaro fa osan'ny fifosana ary mbola ampamoana ny olona amin'ny andro fitsarana noho ny teny foana rehetra izay nataony. Fa ny teninao no hanamarinana anao ary ny teninao no hanamelohana anao.